Fifaliana indray no hiarabananao amin'ity takarivan'ny faha 1 volana desambra ity ary ampitiavana no anasananao anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Tao anatin'ny filaminana ny fizotran'ny fifidianana loholon'ny Madagasikara dia tsy nanisana manokana dia tamin'ny 9 maraina no nisokatra ny birao fandatsaham-bato. 20 nisan'ireo mpifidy lehibe nahavita izany latsabato izany tady baovao vola ravoavy sy tsira kotorsan. Nizotra tao anatin'ny filaminana ny fifidianana loholon'ny Madagasikara raha ny zava-nisy tetsy amin'ny ratsamangaika ny seni tetsy Nanisana dia tamin'ny 9 maraina no nisokatra ny birao fandatsaham-bato ary tamin'ny 12 atoandro dia nahatratra 20 nisan'ny mpifidy lehibe nahavita ny adidiny tamin'ny fandatsaham-bato. Afaka nanomboka ara-dalàna tsara ny fifidianana teto amin'ny biraony Nanisana izay hoan'ny tanànan'Antananarivo tamin'ny 9 zany tsy diso dia afaka nanomboka izany satria efa tonga daholo na ny président bureau de vote sy ireo mpikambana sy ireo solotena candidat na mpanara-maso observateur dia natao zany ny fombafomba fanao amin'ny zavatra français zany hoe fanaovana tsapaka ndreo le olona izay anao ny siny ao ambatin'ny tatokana dia ny fanamarinana fa tsisy ninino ao anatin'ny vata fandatsaham-bato dia navoaka teo daholo koa ireo atota taratasy ilaina amin'ny fanatanterahana fifidianana fitanana tsora toy ny finosana tsy azo vahana enveloppe sécurisé zany teo daholo dia afaka nanomboka tsara ny fifidianana. Tsika amin'ny teny zao dia ny mpifidy vavety 20 no efa tonga ny Andatsabato hatramin'izao aloha teo ny ben'ny tanàna dia izay mpanolotsaina izay miaraka amin'izay sisy zany izay 20 zay dia miandry tsika marihana fa raha ohatra ka mbola tsy feno ny satria 9 ny mpifidy vavety eto Antananarivo ka mbola tsy feno ny nisa izay an'izay dia tsy maintsy mbola miandry zahay hatramin'ny 5 ora hariva ka rehefa amin'ny 5 ora hariva kosa tsy tonga intsony izay mpifidy tokony ho eo dia akatona ny birao fifidianana faranana ny fifidianana raha marina dia mandeha avy hatrany amin'ny fandisana ny vato zany. Ny marina fa ny sampanisa vato na section matériel de recensement de vote SRMV dia tsara no mitarika azy efa eo zay madame zay vehivavy izy io izy zany dia miandry fiantsona fa ty raha hoe feno ve na feno ve ny 9 raha mbola tsy nafeno moa dia mazava azy fa tsy maintsy hiandry amin'ny 5 zany satria amin'ny 5 dia tsy maintsy faranana ny fandatsaham-bato ka eo tsika zany miandry satria 20 zany zao nefa tonga n'Andatsabato dia miandry hoe mbola isy ve sa anaka dia miandry zay. Marina fa misa 9 ny mpifidy lehibe ben'ny tanàna sy mpanolotsaina ny tanàna lany teto Antananarivo renivohitra ka ny 15 amin'ireo mpanolotsaina ny tanàna naova amin'ny Antoktima ny tima izay nisafidy ny tsy andray anjara tamin'ny fifidianana loholona. Taorinan'ny latsabato izay natao ny teny Nanisana ny maraina teo dia nanamafy ny ben'ny tanànan'Antananarivo Nainandriatsitohaina fa tena ilaina ny fametrahana ny antenimiran-dolona vaovao. Tsikaritra nandray anjara mavitrika ireo mpifidy lehibe avy amin'ny IRD teto Antananarivo. Tena ilaina ny fametrahana ny antemirandolona vaovao hoy ny ben'ny tanànan'Antananarivo Nainandriatsitohaina androany taorian'ny latsabato izay natao ny teny Nanisana ny maraina teo. Ny mpifidy lehibe voafita amin'ny alalan'ny IRD eto Antananarivo renivohitra dia nandray anjara mavitrika tamin'ny latsabato ny maraina teo. Ny président anazy hoe izay namba vitsivitsy afaka manampy ny firenena androany moa zany sanina efa ny adidiny efa vita izy io ny mpanolotsaina eto amin'ny commune urbaine Antananarivo sy ny ben'ny tanàna niara ny fidy teo. Nanao daholo izay ny mpanolotsaina fa ohatran'ny izay misy any no boycotté amin'ny élection ny eo aminay aloha dia eto daholo. Raha nanontaniana mikasika ny tsy fandraisana anjaran'ny mpanolotsaina ny tima dia toy izao ny valiteny no entsy ny ben'ny tanàna n'Antananarivo.
ahoana mony tsisy lanjany demokrasia ane io hoe mandray anjara ianao tsara tsy mandray anjara ianao zay lany eo zay ny mikasika manokana ny fitantanana ny fako eto Andrenivohitra dia nilaza ny ben'ny tanàna fa manampy ny samva ary mandray andraikitra ny commune. Manampy aloha zao ny commune satria ny samva mbola tsy opelantanany commune tanteraka fa efa voasolo moa zao ny DG-ny samva voaterina anampo ny commune amin'ny fitaovana sy ny olona camion maromaro zany efa nalefanay ny chargeur koa nalefanay ary ezahanay no manadio an-tanàna point noir 30 angamba ny mbola misy zao ary tena miezaka ny commune manantena aloha zay hoe voakaingana aloha ny texte mamerina ny savaty amin'ny commune fa mandaty andehan'izay voatery manday andraikitra izay fa ny aminareo moa amina ady ho avy any ny directeur ny urbanisme sy ny développement sava any izy afaka manazava tsara satria ny asa ataon'ny commune sava miaraka amin'izao fotoana fiakaran'ny litchi sy voankazo samihafa izao dia hita fa mivangongo ny fako amin'ny vokotany maro eto Andrenivohitra indrindra amin'ireo toerana be olona. Anisan'ireo mpifidy lehibe nandray anjara tamin'ny latsabato ny maraina teo ny mpanolotsaina avy amin'ny Tsimiankina Lalatiana Ravololomanana. Nambaran'ity mpanolotsaina ny tanàna n'Antananarivo renivohitra ity fa miandrandra zavatra betsaka amin'ny antenimiran-dolona vaovao ny tenany ao anatin'izany ary tokony ametrahana lalàna manome asina misimisy kokoa ny mpanolotsaina ny tanàna izany fanazavana. Mpanolotsaina ny tanàn'Antananarivo dia olom-bofidy zany. Misy ireo olona nametraka fitokisana ary ny fanambina tao dia ny apisy ny mangarahara fitatana madio tanàna mandroso ho an'ity tanànantsika ity. Ka tsy te ho verizoa satria ny fifidianana dia sady izo no adidy. Miandrandra zavatra betsaka amin'ny fametrahana ny androm-panjakana io satria araky ny fantatritsika dia mpitondra teny ny vondroboaka paritra itsinjara-pahefana ny loolona. Za meritreritra misy lalàna tokony hodinihana mahakasika ny olom-bofidy aty fotony toy ny mpanolotsaina ny tanàna satria ilaina manakasina ny olom-bofidy aty fotony. Misy zavatra tokony amboarina ny lalàna zany hoe tokony hojerena bebe kokoa ny mahakasika ny mpanolotsaina mba ananan'izy ireo asina zany fa ohatra misy tombo siala ihany ohatra ny raisiko amin'izany ny solom-bavambahoaka dia mandray karama isam-bolana akoatra ny indemnité de cession zay zany rehefa tsy mivory ny 2 isa-taona fotsiny zay no mivory fivoriana ra-potoana mandritry ny 10 andro dia araky ny laindraha ny tanàna no manao fivoriana tsy ara-potoana dia indemnité de cession fotsiny zany ny raisiny ireo mpanolotsain'ireo ary izay anisan'ny manahirana ka mba tsy isiny ny ady tombontsoa foana ho an'ny olom-bofidy dia tokony hipetrapetraka tsara mihitsy ny lalàna mba hanana ny olom-bofidy aty fotony ny maizy azy. Zany zany anisan'ny zavatra everiko fa zava-dehibe ary ho arosonay amin'ny loolona zany. Ray zay faharoa zay mpanolotsaina nandritra n'ity fampelezan-kevitra ho an'ny fifidianana loolona ity dia maro ny fanatonatona zany tsy ny eto Antananarivo renivohitra fotsiny fa ny manodidina rehetra satria zay mihevitra fa tokony hivondrina ao anatina fikambanana anankiray ny mpanolotsaina ny tanàna na communal izy na municipal zany mba hoery anankiray zay ho fanohitra tena makany amin'izany fampandrosoana izany. Amiko zany zava-dehibe nandraisako anjara tamin'ny fifidianana loolona androany io. Nizotra ampilaminana tanteraka ny fifidianana loolona tany amin'ny distrika n'Ambohidratrimo androany. Ny tapakandro maraina no nitanjozotra namita ny adidiny ireo mpifidy lehibe. Tamin'ny 12 ora dia efa nahatratra ny 20,900 mpifidy no tonga nanefa ny adidiny. Voahaja tanteraka ihany koa ny fepetra rehetra napetraky ny seni. Tsy azo atao ny nitondra kitapo sy ny finday tao amin'ny toerana fisainana. Teo ampidirana ihany koa dia nohajaina tanteraka ny fepetra ara-pahasalamana tsy nanana fanamariana mivantana moa ny seni. Nanototosa ny adidiny amin'ny mampifidy lehibe azy ireo ihany koa ny ben'ny tanàna sy ireo mpanolotsaina ao amin'ny commune Toamasina voalohany. Tsy nahasakana azy ireo tonga ny fidy ny fisian'ny orana ary vao maraina ny akamaroan'ireo mpifidy lehibe dia efa tonga teny amin'ny birao fandatsaham-bato. Taty Baovao maresaka miray.
nizotra tampilamenana tamin'ny akabe ny fividianana loholo ny Madagasikara tany amin'ny distrika ny Tomasina voalohany tamin'ny 9 maraina dia nisokatra ny birao fandatsambato ny maraina dia nitanjotrana keny amin'ny birao fandatsambato ireo mpifidy lehibe ka aloha larana tamin'izany ny ben'ny tanàna. Araka ny hitatsika dia 11 décembre ny any fividianana ireo sénateur eto amin'ny Tomasina Embo misy anay zany dia mazava ho azy fa amma mpifidy vaventy na classe électeur anay dia nanome fanadidy zahay rehetra zao maraina zao ary ny tenako moa zany eto amin'ny fitsasa maraina zay no mifidy entina ilazana fa vonina tokoa ao anatin'ny fandraisana anjara ao anatin'ny fampandrosoana ny Tomasina 1 raha zay moa ndresana satria zay ny anjaranay tonga nandazabato ihany koa ireo mpanolontsaina ary nilaza ny Andry Pitoniana ny vokatry ny fifidianana. Tonga moa zany fotoana androany ny fotoanany fifidianana olona eto Madagasikara ka nareo tonga androany zany zay tonga ny conseiller rehetrarehetra namana miaraka amin'ny olo mifidy rehetra zany miaraka monsieur le maire na nefa ny adidy amin'ny antsy fanjakana ka niandry fotoana antsika angamba afaka kely fotoana kelikely da tsika ho fantatra anahoana ny resultatsika eto Tomasina mivoatra voalohany. No ny tranga ara-pahasalamana misy amin'izao fotoana izao dia tao anatin'ny fanajana tanteraka ireo fepetra ara-pahasalamana ho fiarovana amin'ny fianaka ny valana retsina coronavirus no nizorany fifidianana. Listra telo MMM, IRD ary indépendant no nifaninana tao Tomasina voalohany. Mpifidy lehibe misy 20 no mandrafitra ny lisy mpifidianana ao amin'ity distrika ity dia ben'ny tanàna sy mpanolontsaina ahitana IRD 7, MTS 7 ary miara-mirona 10. Raha ny vaovao voaray avy any Tomasina trano dia navitrika nanatotosany adidiny ihany koa ireo mpifidy vaventy tany Tomasina suburbaine. Commune Valambefolo no nandray anjara tamin'izany fifidianana izany. Tady vaovao maresaka Miray. Tsikaritra ho nazotona andasabato ihany koa ireo mpifidy lehibe tany amin'ireo commune suburbaine Tomasina na dia teo aza ny andro ratsy nizotra tsy dia nisy olana goavana ny fifidianana na dia nisy ihany aza ny indro kely araka ny fanazavany ny filohany vao miara-pifidianana isaka ny distrika any Tomasina faharoa. Tsy avy aminay senily izy fa avy aminay mpifidy misy ihany koa zany le hoe tsy fantako inona amin'ny antony zay fa dia hoe tsy misy mitondra déclaration de perte kanefa ny tsy afaka mifidy izy raha tsy karapanondro ihany. Raha ohatra ka ny olona zany manana karapanondro dia afaka mifidy fa raha karapifidianana koa dia mbola tsy afaka mifidy koa zany. Ny karapanondro zany mafé en tant que grande électeur izy tokony voafehany zany karapanondro zany. Dia ny faharoa dia hita tao anatin'ny lesika ihany koa efa hazavaina amin'ilay olona antsipiriany le izy hoe le olona roa manao signature ny eo ambadika ny eo amin'ny membre boîte de vote nefa le mpifidy ilay mbola manao signature amin'ilay fahatelo ilay koa zany. Izay koa zany hita anomalie zavatra niseho tao amin'ny fanaovana fanajana fifidianana. Kanefa moa zany hita ihany ny lesika satria hitan'ireo observateur dia tsy manaiky ny observateur dia mijana dia misoloana zavatra hafa zay zany mikasika ny resaka tsy tetezana. Dia misy ihany koa io koa miresaka mikasikana izay olona teo amin'ny lisy mpifidianana zao. Teo amin'ny any MTA izy dia anaran'ilay olona. Fa rehefa hita teo amin'ny lisy mpifidianana izy dia ohatrany tsy anaran'ilay olona dia lasa mody ilay olona tsy mifidy. Zay koa zany misy resaka miseho teo dia mody ilay olona mitaraina satria tsy tafiditra anatin'ny lisy mpifidianana izy fa nefa izy olona conseiller. Ho an'ireo mpifidy lehibe dia zava-dehibe ho an'ny firenena ny fanefana ny ajidy amin'izao fifidianana loholo ny Madagasikara izao. Sorana manokana ho an'ny tompon'andraikitra izay mikirakira ny ao amin'ny CNI amin'izao fanatanterahana ny fifidianana loholo izay natao teto androany satria anisan'ny zava-dehibe amin'izao firenentsika ny havitana ny adidy ho an'ny mpifidy vaventy. Eto moa izay dia sokotako manokana ho an'ny mpifidy vaventy rehetra satria na dia eo aza somary ratsy ny andro dia raha malala ny toerana lavidavitra dia isorana ny havitriana no zava-dehibe dia
izao fa vitany irarina vita ntsaka sy andavany ary mipetraka amin'ny tokony ho izy zay safidy ho an'ireo mpividy vaventy rehetra. Manana ny andrasany amin'ireo senatera voaolandy ny vahoaka ho iantsy ity ben'ny tanàna ity. Ben'ny tanàna misy 820 sy mpanolontsaina munisipaly 410 avy amin'ny commune 820 no mandrafitra ny commune suburbaine Toamasina mandray anjara amin'izao fifidianana loholona izao. Nanao fanambarana ny Prime Ministre Antsay Christian Androany Maraina nisaotra ny vahoaka malagasy noho ny fitoniana sy ny niainana fampelezan-kevitra tao anaty filaminana. Zava-dehibe amin'ny fiainam-pirenena tokoa izy ny fifidianana natao androany. Namporisika ireo mpifidy lehibe ny tenany anatotosany adidin'izy ireo amin'ny fifidianana izany. Ary ny antso ny vahoaka malagasy hitandro hatrany ny filaminana satria zava-dehibe loatra ny fahafahan'ny firenena miaina ny demokrasia ary mampiaina izany fanajana ny lalàna velona misy eto amintsika izany. Raha ny tety andro momba ny fikirakirana ny voka-pifidianana nambarany teo anivon'ny CENI dia any amin'ny fiandohan'ny taona 2024 no ahafantarana ny valin'ny fifidianana loholon'ny Madagasikara. Tamin'ny 12 oratoandro teo dia efa nisy ny birao fandatsaham-bato navita ny latsabato ary efa niditra tamin'ny fanisaham-bato fanadiadiana irahana amin'ny vola ravoavy eo amin'ny sariny tsira Cotorsan. Any amin'ny fiandohan'ny taona 2024 izany hoe any amin'ny faharoa ny volana janoary farafatarany no ahafantarana ny valin'ny fifidianana loholon'ny Madagasikara raha ny tety andro momba ny fikirakirana ny voka-pifidianana nambarany teo anivon'ny CENI no jerena no nisan'ny mpifidy vitsy aingana kokoa raha mihoatra ny fifidianana teo aloha ny fikirakirana ny voka-pifidianana loholona ary ny nambaran'ny CENI. Raha ny zava-nisy ny maraina teo tamin'ny 12 oratoandro dia efa nisy ny birao fandatsaham-bato vita ny latsabato nataon'ireo mpifidy lehibe ary efa niditra tamin'ny fandisam-bato. Misy birao mpifidianana vitsivitsy amin'izao ora itenenantsika izao enina manerana Madagasikara efa tonga avokoa ireo mpifidy vaventy ary dia araky ny toromarika nomenandry zareo mpikambana amin'ny birao mpifidianana moa zany dia tonga dia miroso avy hatrany tamin'ny fanisana ny vato izy ireo ary manarak'izay dia mameno an'ireo fitanana an-tsoratra isan-karazany mba ahafahantsika mamarana avy hatrany ny fifidianana ao anatin'ireo birao fandatsaham-bato ireo. Tsara marihana moa fa amin'ity fifidianana loholona ity zany dia eo no eo zany hoe raha vao vita ny fanisam-bato ary voafeno ny fitanana an-tsoratra dia tonga dia alaina sary avy hatrany amin'ny smartphone io PV io dia alefa aty amin'ny CENI foibe mba hanaovantsika ny tendance. Noho izany zany dia heverina fa ho fantatra androany alina ny tendance eo amin'ny ity fifidianana loholona ity. Tendance ho ia satria ny voka-pifidianana vonjimaika izay voakan'ny CENI dia tsy maintsy miandry ny asany voamiera mpanisavato eny anivon'ny faritany tsirairay avy satria ny faritany ny fari-pifidianana. Tokony ho aikaikana kokoa aloha ny fivoahan'ny voka-pifidianana indrindrindrindra ho eto anivon'ny CENI na izany latsany dia tsara ampatsahivina fa omeny lalàna 5 andro ny eo anivon'ny SRMV ikirakirana ny voka-pifidianana amin'ireo birao mpifidianana rehetra mandrafitra ny fari-pifidianana anankiray izay eo anivon'ny faritany moa zany no misy an'io SRMV io. Ao aorianan'io dia misy 7 andro indray omeny lalàna ny CENI amoahana ny vokatra vonjimaika ary 10 andro ao aorianan'ny famoahana vokatra vonjimaika no amoahany fitsarana avy momba lalam-panorenana ny vokatra ofisialy. Nambarany teo anivon'ny CENI fa nizotra araka ny tokony ho izy ny fifidianana izay no tanterahana tamin'ireo birao fandatsaham-bato 410 manerana ny nosy. Mizotra araka ny tokony ho izy ny fandehan'ny raharaham-pifidianana ataontsika manerana ny Madagasikara. Raha nitatitra azy ny CENI zany amin'ireo birao mpifidianana 420 dia nisokatra tamin'ny ora voatondro lalàna zany hoe tamin'ny 9 maraina zany ny birao mpifidianana rehetra. Marina fa mahatratra 570 sy 720 sy 2 arivo sy 1 alina ny mpifidy lehibe voasoratra anarana
tao amin'ny lisy mpifidianana ary nitsinjara tamin'ireo birao fandatsam-bato misa 470 i Fianarantsoa no misy mpifidy betsaka indrindra 470 sy 3,000 ao Antsiranana kosa no vitsy indrindra 410 sy 700 misy 820 sy 700 kosa anisan'ny mpifidy vaventy ho an'ny faritany Antananarivo. Ho an'ny faritany Antananarivo manokana dia tsy amin'ny CER Analamanga tsy nansana no misy ny SRMV anatanterahana ny fampitana ny voka-pifidianana avy amin'ny faritra 4 Analamanga, Vakinankaratra, Itasy ary Bonglava. Vao totosany latsabato ka nikatona ireo birao fandatsaham-bato dia natomboka ny fanisam-bato. Raha ny tendance hita taratra dia nitarika ny IRD ao anatin'izao fifidianana lohol'ny Madagasikara izao. Ny andindininy avy hatrany miaraka amin'ny Velo Gisla. Nisy birao fandatsaham-bato vitsivitsy nazahoana vokatra taorian'ny fanisam-bato ho an'ny faritra Analamanga. Efa saiky azo teo anivon'ny CRMV ny tatitry ny voka-pifidianana avy amin'ny distrika 8. Ho an'ny Antananarivo renivohitra manokana voasoratra anarana 950, tonga ny fidy 720, vady fotsy iray. Ny IRD dia nahazo vato 920, 12 ho an'ny MMM, tsy miankina faly kosa aotra. Ho an'ny Antananarivo Atsimondrano, mpifidy voasoratra anarana 200, tonga ny fidy 770, 4 vady fotsy. IRD nahazo vato 750, MMM 570, indépendant aotra. Ho an'Antananarivo Avaradrano, mpifidy voasoratra anarana 220, tonga ny fidy 300, vato fotsy 2, vato maty 2, IRD 730, MMM 80, indépendant aotra. Ho an'Ambohidratrimo voasoratra anarana 270, tonga ny fidy 770, vato fotsy iray, vato maty iray, IRD nahazo vato 240, MMM 420, tsy miankina faly kosa aotra. Ho an'ny distrika Anambositra, mpifidy voasoratra anarana 200, tonga ny fidy 200, vato Matakery 270, vato maty 2, Fanorolana nahazo vato 420, IRD nahazo vato 220. Morondava district Tampitsy tamin'ny 10/4 ny fifidianana dia mpifidy voasoratra anarana 230, mpifidy ny Nandatsabato 230, VMM nahazo vato 220 ary IRD 220. Tany Ambatofinandrana kosa indray mpifidy voasoratra anarana 70, tonga Nandatsabato 70, Fanorolana nahazo vato aotra, IRD kosa 70. Tout au long de notre vie, rire nous rend plus forts. Ce que nous mangeons devrait en faire autant. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Ça sent la... Bah oui, ça sent la fête chez Batimax. Fêtez Noël avec Batimax tout le mois de décembre. Achetez au comptant et bénéficiez des remises de 5 à 70%. Soyez les 50 chanceux et repartez avec des cadeaux pour tout achat supérieur à 300 000 ariars. Rendez-vous sur notre page Facebook pour le tirage des gagnants le 24 décembre à 11h. Et surprise du Père Noël pour vos enfants au magasin. Soutenons ensemble les orphelins de l'association ACAM par une collecte de jouets et vêtements. Batimax, la qualité au meilleur prix. Namoaka fanambarana momba ny fahasalaman'ny Madame Lalao, mpilalao sary mihetsika malagasy Ilazafin-Drakodo Saoby zanany vavy fa mbola ao anatin'ny réanimation reniny ary mbola tsy azo vangina. Voasambotra ny vondro tobo-paritry ny Gendarmerie ao Ambovombe ireo dahalo miisa 7 mpanafika sy mpakatakalunaina izay nampy ororon'ny ponina. Vehivavy 3 sy lehilahy iray mpiray kombakomba amina trafika na rongony no voasambotra. Arahintsika ireo vaovao tapatapany. Mbola ao amin'ny réanimation i Madame Lalao, mpilalao sarimihetsika malagasy ka mbola tsy azo vangina araka ny fanambarana navoakan'ny zanany vavy Razafin-Drakodo Saoby. Nisaotra ny rehetra izay nakahery sy nitondra-pavaka ny reniny tsy fara ary nanamafy fa ny vaovao izay avoakan'ireo zanany ihany no marina mikasika ny toe-pahasalamany i Madame Lalao.
dalo misa fito ampanafika sy pakatakalinaina zay nampiroro ny distrika an'Ambovombe no voasambatry ny vondro toparitry ny gendarmerie ao Ambovombe tao Ampamata ny 9 décembre 2024 lasa teo dia nisy trangana asanjiolahana nanao fampirorona tao Belindo commune Ampamata distrika an'Ambovombe faritra Androy nandoro-trano sy nandarokolona tao anatin'ny fianakaviana roa ary nakatakalinaina natao ny aradisy ny velapandrika rehetra ka afatra somatsara ireo takalinaina misa roa tratra sambelona ihany koa izy fitolasa ny basy roa ireo antsy sy famaky amandefana ary ny moara nampiasain'izy ireo. Rongono milanja 320 kilao sy 700 grama nosarona tamina tokantrano miisa 3 saingy ao anatin'ny tambazotra iray tany Ambondrona Antala nosamborona avy hatrany ireo vehivavy 3 sy lehilahy iray pretsy kombakomba amin'izao trafika na rongono izao nokazana kosa ireo rongony mandra-pamotehana azy mifantatra ihany koa fa mbola misy pretsy kombakomba amin'izy ireo karohina amin'izao fotoana izao. Nanamafiatrany ireo hetsika ataony ireo mpitandro filaminana no entina miaro ny vahoaka sy ny fananany. Omaly dia lehilahy iray no tratehaka ny miaramila avy eo amin'ny première RTS fiadanana raha nanentika vehivavy iray avy naka mpianatra mbola sarona teny aminy antso fanaovan'ny asa ratsiny. Efa tafaverina amin'ny tompony ireo entina nangalarany. Ilay mpanendaka kosa dia efa eo ampelantanany zandary. Malagasy iray ofisier Rafaralavy Levitra Andrenavalina no nahazo mari-pahaizana omaly ataoriny fanofanana naharitra eritaona narahany tao amin'ny sekolim-pirenena ambonin'ny polisy any Frantsa. Anisany andiany fa 5 amin'ireo cadre de police étranger na CPE ity manambonahitra malagasy ity. Ny gazety ny Masovo malagasy any Frantsa no namoaka ny vaovao izay nampitondrainy ny lohateny hoe reharehan'ny malagasy. Voasazy Andolamande iray tapitrisa ariary sazy miantona sy onitra ariary Clémence Rarnirina izay sady filohan'ny fikambanan'ny mpitondra taxi eto Andrenivohitra no mpanolosaina ny tanànan'Antananarivo renivohitra. Androany no nivoaka ny valin'ny Didy Pitsarana noho ny fitoriana napetraky ny ben'ny tanàna Nainandriatsotoaina. Voapanga ho namoaka vaovao tsy marina no nanao fanalambaraka ampahibe maso moa ity mpanao gazety teo aloha ity. Nilaza Clémence Rarnirina fa mpiakatra ny raharaha satria hoy izy na dia maivana aza ilay sazy dia tanteraka ilay fitakiana condamnation napetraky ny ben'ny tanàna. Ho azy dia nitady fanamelohana fotsiny ny ben'ny tanàna mba hanamorana ny procédure fanesorana azy eo amin'ny toeran'ny mpanolotsaina n'Antananarivo izay navoafidy azy ara-dalàna. Nolanin'ny antenimiran-doolona omaly ny volavolan-dalàna mifeny teti-bolam-panjakana 220 nitondra fanitsiana tamin'izany volavolan-dalàna izany anefa ireo loholona izay ahitana mikasika ny antenimiran-doolona ary ao avy hatrany ny andindininy. Loholona 20 tamin'ireo 20 tonga nanatrika ny fivoriana no nandany ny volavolan-dalàna mifeny teti-bolam-panjakana 220 nitondra fantsiana telo lehibe izy ireo izay makasika ny antenimiran-doolona ny iray nankatoavin'izy ireo ny fampianana ho 7 miliara ariary ny teti-bola fampandehanan-draharaha eo anivon'ity androm-panjakana ity raha toka 9.10 miliara ariary zany tamin'ity taona ity. Ny elanelan'izay kosa dia natokana hividianana vaksiny fanefitra ny coronavirus na ihany koa aretina hafa izay mbola mirongatra eto Madagasikara. Ny fantsiana faharoa kosa dia mikasika ny fitazonana ny TVA alaina amin'ny entona fandrehatra ho 20 raha toka 10 no tao anaty sy ny volavolan-dalàna. Ny fahatelo farany dia mikasika ny fampiasana ireo vola amin'ny antsoina hoe provision sur opération d'investissement ny ministera ny toekarena sy ny vola ho an'ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono mba ahafahana manatsara ny sehatry ny fambolem-bary sy hanamafisana ihany koa ny indostria ao anatin'izany. Mankalaza ny faharoanjato taona amin'ity taona 2024 ity ny faditseranana malagasy anatsarana sy ampandrosoana ny faditseranana izay isan'ny fanohitra amin'ny fampandrosoana sy ara-toekarena dia nisy ny famelabelaran-kevitra tanterahan'ny faditseranana miaraka amin'ireo mpiantsehatra rehetra amin'ny faditseranana androany. Isan'ny manakana amin'ny fampandrosoana ny faditseranana ny kolikoly no resahana nandritra ny famelabelaran-kevitra ao anatin'ny fankalazana ny faharoanjato taona ny faditseranana malagasy izany izay lohahevitra iray tao anatin'ny famelabelaran-kevitra ny resaka kolikoly. Le premier enjeu est que la corruption est particulièrement coûteuse.
En Afrique, le rapport du groupe de haut niveau sur les flux financiers illicites, appelé aussi rapport Tambobeki, avait fait état qu'en 2015, les flux financiers illicites qui sortent de l'Afrique s'élèvent à plus de 50 milliards de dollars par an. Ady mikolokolo sy ny tamberinandraikitra io no lohahevitra iray tao anatin'ireo lohahevitra tao anatin'ity famelabelaran-kevitra ity. Ny douane moa zao rahantsika malala fa anatin'ny fankalazana amin'ity taona ity roapolo sy roa arivo ny bicentenaire zany hoe roanjato taona ny forona ny fahatseranana teto amin'ny tany sy ny fireneny teto Madagasikara. Efa nisy ihany ny activité maro tokony natao nanomboka tamin'ny voalohan'ny taona iny fa noho ny toetra rahantsika malala ny crise ny pandémie Covid-19 dia voatery tsy maintsy nahemotra zany ny reny activité be dia be reny ka nisan'ny fankalazana ny roanjato taona ny fahatseranana io ny atao androany amin'ny fifanakalozana na torpedemon sy nataony anarany andro ifanakalozana amin'ny sehatra zay mifandray amin'ny fahatseranana ao koa ny mpiara-miasa sy reo zay olona pahay na mpisehatra panelista moa resanan'izy manana traikefa manokana amin'izay thème anankitelo resana androany. Ny toeran'ny fahaditseranana eo amin'ny fampandrosoana ny firenena, ny toeran'ny vehivavy ao anatin'ny fahaditseranana, ireo kosa no lohahevitra roa hafa tao anatin'ity fifanakalozana niaraka tamin'ireo mpietsehatra ity. Entina anarahana maso ireo vidina entana ilaina andavanandro indrindra fa ny resaka vidim-bary dia nisy ny fidinana ifotony notarian'ny talehan'ny varotra anatiny avy eo amin'ny ministeran'ny varotra sy ny industria ary ny asa tanana teny amin'ny tsenan'ny sotro sy Mahamasina androany. Tao anatin'izany no nanamafisan'ny talehan'ny varotra ny tokony anarahana ny lalam-barotra na ny circuit de distribution Jemy Mara Daniel sy Mamy Rasoanaivo. Tsy tokony anararoatra sy akatombony be loatra amin'ny vidin'ny entana eny amin'ny tsena, indrindra fa ireo entana ilain'ny mponina andavanandro ireo mpivarotra, na dia eo aza ny fampiaran'ny firenena ny fahalalana ara-toe-karena na ny liberalisme économique. Isan'ny entana ilain'ny malagasy isan'andro ny vary, izay foto-tsakafo mihitsy aza. Manoloana ny fiakaran'ny vidin'ny vary eny an-tsena, dia nisy ny fifanantonana teo amin'ny mpanafatra vary sy ny fanjakana ampidinana ny vidiny ka araka ny efa nambara dia tsy tokony ohatra ny 50 sy 500 ariary ny kapoakan'ny vary afarana, izay eo amin'ny 20 isanjato eo ny tapaka hita aminy na ny 25% de brisure. Nisy araka izany ny fidinana ifotony ho fanaraha-maso ny vidin'entana ilaina andavanandro, indrindra fa ny vidim-bary teny amin'ny tsenan'ny sotro sy ny Mahamasina tamin'ity androany ity. Nanambara ny talehan'ny varotra anatiny fa betsaka ny vary tonga eny Toamasina amin'izao fotoana izao. Tamatavy amin'izao misy vary 23 000 tonnes tonga, zany hoe ny 11 000 tonnes mijanona Tamatavy, zany hoe miravita mamatsy any Antananarivo sy ny manodidina, ny 12 000 tonnes makany Tuliara zay mamatsy amin'ny faritra atsimo iny. Ny vary zany dia misy, ary amin'izao Tamatavy efa mivarotra 78 000 ariary ny 50 kg amin'izao ny importateur. Dia miteny zay ho antsika zany zay mpivarotra rehetra, le grossiste mividiana amin'ireo mpanafatra direct fa tsy any amin'le mbola le miampita le izy hoe deuxième main moa ny ilazanantsika anazy. Manana listan'ireo ny ao amin'ny ministère raha ohatra ka ilaina afaka manatona hoe zay te hifandraika amin'ireo importateur direct mba mila contact ny ananay zany zay, dia mba ahafahanareo mivarotra amin'ny vidiny mirary mba tsy miampitapita zany le vary. Dia nareo ihany koa tsy tokony hividy amina olona ankoatran'ny grossiste fa tokony le grossiste ny angalanareo fa tsy hoe olona mbola makatombony betsabe ka miparitaka le lasa lava le circuit de distribution. Izay zavatra zay zany no tenenina foana aminareo mpivarotra hoe le olona tena grossiste mividianana fa tsy olona mpanera. Zay dia apetraka anay foana dia takio foana ny facture mba afahanay manara-maso an'le izy. 500 ariary teo aloha ny vidin'ity vary, lasa 50 sy 500 ariary ity ny kapoaka, ary 100 ariary isaky ny kilao kosa ny tombony azon'ireo mpanjara.
fandresaka zay dia mba le vidim-bary zany tena hoany le tsy mahatraka misy mba misy le hoe mampalahelo misy tsy mahavidy vary manao mikarama izy tsy mahazo telo ariva androany efa mbola sarotra be no mamavary tonjato fa telo ariva mikarama telo kapoka telo aizany sarotra aizany kakely eny tsy nany andrahoina azy raha manahira tsara tsy misy eny. Tokony hajaina araka izany ny lalam-barotra na ny circuit de distribution mba tsy hisian'ireo mpanera ka mahatonga ny fiakaran'ny vidin'entana. Ny vary afarana 520 isan-jato ny fahatapahana ihany no voakasika ity fampidinana ny vidiny ity fa tsy voakasika kosa ny vary anatiny na ny vary gasy. Efa misy kosa amin'izao ny fifampidiniana miaraka amin'ireo mpamokatra vary avy amin'ny faritra Itasy Bongolava ary Alaotra ijerena ny mahakasika izay vidin'ny vary eto anatiny izay. Miara-miasa amin'ny lehibe an-tsena ihany koa ministera amin'ny fanaraha-maso sy fametahana ihany koa ny vidin'ireo entana ilaina andavanandro. Amin'izao vanim-potoana akatoko ny fetiny Noely sy ny faran'ny taona izao dia miroborobo ny asa sosialy. Nanambatra ny fahaiza-manao araka izany ny BNI Madagasikara sy ny commune Antananarivo renivohitra ahafahan'ireo olona marefo mila nonana sahala amin'ny olona rehetra. Nanamarika ny andro androany ny sakafo faobe niarahana tamin'ireo be antitra tetsy amin'ny boribory tany faharoa Jemy Mara Daniel sy Mamy Rasoanaivo. Olona marefo hatrany amin'ny 750 no isitraka ny sakafom-pifaliana izay karakarainy ny BNI Madagasikara manerana ny nosy amin'izao vanim-potoana asaramanitra izao. Tamin'ity indray mitoraka ity dia notsinjovina manokana ireo be antitra misy 300 ao amin'ny boribory tany faharoa izay nisitraka izany asa sosialy izany tetsy amin'ny EPP Volosarika etsy Ambanidia. Fananomboka tamin'ny herinandro zany izy ity dia ny fanomezana sakafo mafana zany an'olona eto amin'ny commune urbaine Antananarivo. Marina zany fa ny boribory tany enina zany no tetezana zany dia ny commune urbaine izay miaraka aminay amin'ny zavatra zany no mijery hoe izy an'olona marefo zany afaka amipina anomezana sakafo zany mba ahafahandrapao zany mba manao fety sambatra koa zany. Ny Antananarivo zany moa zany tafaresaka zay tamin'ny commune urbaine zany Antananarivo hoe aloha zany jokolo izy mba raha ohatra na hoe itsinjolo izy dia jokolo izy dia zay no tanteranay zany teto Antananarivo. Kanefa koa zany zay any amin'ny faritra eny koa zany zay dia manao karazana hetsika ohatr'izao koa zany miaraka amin'ny ankizy izay tsy manana ray aman-dreny zany orphelin amin'ny fotoana zany dia zone maromaro zany any mindrana zany no anaovanay azao hetsika izany koa zany fa tsy eto Antananarivo ihany. Vokatry ny fiara-miasa amin'ny commune Antananarivo renivohitra izao sakafom-pifaliana izao, taratry ny fahombiazan'ny politika ny 3P. Nisy aloha zany ny fifanantonana zany fampiresahana hoe anao hetsika izay amin'ity taona ity amin'ny sakafo an'ny sahirana dia izay no nanoro hevitra hoe aleo an'ny be antitra dia ny fikambanana be antitra eto Madagasikara zany no nanolotra hoe isaky ny arrondissement misy an'ireto be antitra reto dia natao zany fizarana. Mbola hitohy manerana ny nosy izao sakafom-pifaliana izao, nametraka laharam-pahamehana ny ampiroborobo ny asa sosialy ary anokana teti-bola hividianana fanomezana ho an'ireo olona marefo ity banky ity. Noho ny fahapotehan'ny tetezana Ambohitrimanjaka izay efa notantelintsika teto amin'ny fampahalalam-baovao dia nanapa-kevitra ny ministera PIA fa hanamboatra izany foto-drafitrasa izany. Izy noho izany ny fahatapahan'ny tetezana amin'ity farany herinandro ity noho ny fanatanterahana ny asa fanamboarana. Fanampanazavana avy hatrany. Zavatra goavana metaka amin'ny mponina Ambohitrimanjaka moa zany dia hoe mponina izay manana filana manokana mivezivezy mampiasa ny tetezana etsy mahitsy makany ivelana Ambohitrimanjaka na mety eto Ambohitrimanjaka dia ny antony moa zany dia araka nefa hitantsika hoe nisy fahasimbany tetezana io efa hita io zay mandritany amin'ny vitsivitsy dia rehefa tonga tao zany teknisiana avy any amin'ny ministèren'ny aménagement et travaux publics dia rehefa namatatra teo zany nanao constatation zay fitenenana nijery tamin'ny appareil izy nanao ny diagnostic izy dia avy eo izy nanapa-kevitra hoe tsy maintsy amboarina ty tetezana ty zao ny fomba anamboarana ny tetezana zany hoe nisy ara fangatanay mialoha dia tsy maintsy izy ny
ny teny farany tompony teny farany zany de ministera ary nylaza izy hoe ny travaux tahakandreny moa zany de tsy maintsy izy a nomendraikitra azy de rehefa namoaka moa zany ny ministera hoe amboarina ny tetezana de safidy zany izy na manompa androany na raha sabotsy na lady na latsinainy de refa safidy zany ny fitiadidinany tanàna Ambohimanjaka de veny hoe mba manomboka rapitsy sabotsy weekend sy alady ny fanapahana ny lelana sady fanamboaran'ilay simba de ao arinan'zay ny alady arivo manomboka amin'ny telorano zany de azo ampiasaina ny lalana tapaka zany lalana manomboka amin'ny sabotsy 12 ny volana desambra amin'ny fitoramaraina de verina fifamoivoizana ny alady 13 desambra amin'ny telora arivo ndray andro any zany na tena mariny tsy de matra be da be le fanapaha ny fahareta amin'ny fanamboarana ny lalana nefa vo azo ampiasaina tena azo ampiasaina izy de mivalamroapolo andro eo fa kosa zany asina n'lay tablety métallique zany eo amboniny mba ahafahana bevezy manomboka ny alady ariva zany ohatrany hoe misy pombele kely zany ny ambony tetezana de azo itsahana tsara de azo ampiasaina am'izay ny lalana manomboka alady ariva am'tezay hoe nahoana de tampoka be betsaka ny menimeniny hoe maninona tampoka be tena ambara aloha zany filazana zany tena feno manao afisa zay nasina afisy araka ny fokotany nasina afisy ana bus any nasina mena filazana se fokotany sy mena filazana koa ny mpampiasa lalana rehetrarehetra zany namoaka fanambarana miendrika taratasy misokatra ho an'ny filoham-pirenena ny vondrona fiarahamonim-pirenena maromaro tamin'ity herinandro ity nangatan'izy ireo fanazavana ny momba ny zavatra mitranga mahakasika ny fananantany any amin'ny nosy mitsio faritra Diana ary ny fotony nivoaka tamin'ny fahangina ny solotenan'ireo mponina noho ny fahatahoran'izy ireo ho veritany eo anatrehan'ny tetikasa ho avy na anorenana fotodrafitrasa ny fizahantany fitateram-baovaon'ny Andriamanarivo. Nosy mitsio nosy kely iray any amin'ny faritra Diana miala 80 kilometatra atsidimborona eo amin'ny avaratra somary atsinana nosy be ahitana mponina manodidina ny 2,000 ao amin'ity nosy ity mitebiteby izy ireo noho ny fisian'ny tetikasa ananganana fotodrafitrasa ho an'ny fizahantany ao aminy. Regny tsy regninay tsy hainay feky fa za io fa tsy le olo hagnadihady ny mikasiky taninay ty eto naotaniagna taninareo ty fa vita plany fa misy vazaha ivanga izy ty ke zay gaga zay lany fagnahy sady malahelo amin'ny taninay ty eto zegny ke zegny itretrezanay mpagnano fanjakana ambony agny amin'ny ministre ny fananantany zegny tegna andifasanay le afatra anay satria malahelo zay maro olo mandeha aminay aty handavitanay aty zay maro tsy olo vitsivitsy fa olo mandeha agny amin'ny 2,000 olo monigny amin'ny tany eto ke zay tsisy tany milomanay tegna afa-tsy hito dadilahinay jiaby heraka teto maty ro nandimy koa babanay loso ny loso ny velogno raha ny fanazavan'ny mponina dia eto tsy mba norarahina izy ireo tamin'izany fanapahan-kevitra izany kanefa tany efa nolovainy tamin'ny razambeny ary efa nivelomany aman-taonany maro no ahina voakitika amin'ny tetikasa mahatsiaro tena ho zanak'ala hafa ny mponina nosy mitsio tany aminay aty zegny tegna nataon'ny fanjakana zanak'ikalo hafa tsisy fanjakana mba havy mitsidika izay eto fitondram-panjakana baka agny baka ambonimbony agny navy eto zay fa miasa aloha hoe aia koa tany andeha midindreo aia koa ino koa raha andeha tondro eto fa zay tsaro mba hoe falifaly navy rô fa nangana école navy rô fa nangana hôpitaly na navy rô nitondra fanafody amitsika eto zay eto zegny tsisy karaha zegny hatram'izao tamin'ny asam-panjakana farany anao sy mitsio teto tagny tamin'ny 1967-1968 zegny asa l'école farany bakô l'école io fa roboka fa ela namboary roboka fa ela fa tsisy raha mpanjakana eto hatram'izao tsy manohitra ny tetikasa ampiroboroboana ny fizahantany any amin'ny mponina any amin'ny nosy mitsio saingy mitaky ny ananan'izy ireo antoka kosa fa tsy okitiana na ho esorina amin'ny tany fivelomany amin'ny fanatanterahana izany.
Nandray ny lehibe ny FAZOI, Forces armées dans la zone sud de l'océan Indien, ny ministre ny fiarovam-pirenena ny général Rakotonirina Richard Androany, tesapahibe izay natrehan'ny ambassadoran'ny France teto Madagasikara, Andriamato Christophe Bouchard. Ny momba ny anoizana indray ny fiara-miasa ara-miaramila eo amin'ny roatony tatao aorian'ny fahamehana ara-pahasalamana. Fanazavana. Fisidihana ofisialy ataony lehibe ny tafika frantsay any amin'ny zone sud de l'océan Indien zay moa ny anarany zany moa sy efa fatao isan-taona satria fantatra tokoa fa misy fiara-miasa eo amin'ny tafika rotota eo amin'ny fampianarana ohatra satria vao tamin'ny herinandro zareo dia navita ny fampiofanana andro miaramila asika eo amin'ny akademia miaramila zay fatao ihany koa isan-taona ary zavatra tsy mahagaga akory zany fa efa misy foana ary misy koa ny fandefasantsika miaramila malagasy miofana any nosy la réunion toy ny efa natao zany teo aloha amina sehatra samihafa toy ny formation commando toy ny fahaiza-manao ara-miaramila amin'ny ireo sehatra zay ilanan'izany dia tonga eto moa zany ny généraly commandant-zany tafika amina réunion tonga manao fisinam-parajana nefa tokony atao izy io tamin'ny voalohandohan'ny taona rehefa noho ny fisiany covid dia tsy afaka nanatanterakan' zany zareo fa zao kosa zany dia mafazava fa milamina ny eto amintsika eto Madagasikara amin'izany lafiny fifezatsika n'izany aretina zany dia nanararora zany zareo mba tonga ijery fanatrika amin'ireo tompona andraikitra amin'ny tafika malagasy satria zadino fa anatin'izany coopération fiaraha-miasa eo amin'ny nosy rotota zany dia misy efitra be dia be ihany koa eo amin'ny fanatsarana ny tontolon'ny tafikatsika sy ny tafika frantsay. Ny akapeo Androany ny mpitantana eo anivon'ny Malagasy rugby vokatry ny fanarian'ny commune ireo korotam-bato no esorina amin'ny lalana amboarina etsy 67 hectare eny amin'ny Kanjamaki. Fanadiadiana Norbert Rakotomalala. Tsy misy ny fifanajana, tsy misy fifampiresahana ary fanaovana tsinitsinina ny Malagasy rugby no ataon'ny commune Antananarivo renivohitra, hoy Marcel Rakotomalala, filohan'ny Malagasy rugby. Narin'ireo mpanamboatra lalana etsy amin'ny 67 hectare eny amin'ny toerana manoloana ny Kanjamaki ny korotam-bato no esorin'izy ireo tetsy amin'ny lalana amboarina etsy amin'ny Vatobe. Efa matetika ny commune no midina ety amin'ny Kanjamaki kanefa na dia indray mandeha aza mbola tsy nisy fifampiresahana tamin'ny fédération mihitsy hoy ny mpitantana ny Malagasy rugby. Nanamafy androany Andriamato Marcel Rakotomalala fa tsy anaiky izao zavatra ataon'ny commune izao ary no amafisiny fa mbola ny Malagasy rugby aloha no mitantana ny kianja sy ireo foto-drafitrasa rehetra ao aminy. Madagasikara dia ny commune Antananarivo renivohitra fa ity kianja ity zany dia natolotsy ny filoham-pirenena Rajoelina ho an'ny tontolon'ny baolina lavalava ary tamin'ny 2012 nisy an'izany zavatra zany ary ny Malagasy rugby no nasaina nitantana an'ity hatramin'izao namolavola sy niasa nikarakara an'ity kianja ity zany raha ohatra ka misy zavatra tian'ny commune ho atao eto zany dia tsy manao zavatra ohatran'izao fotsiny izy manao zavatra fatany ohatran'izao satria manimba ny image ny filoham-pirenena zay tenenina eto fa zay ety amin'ny tontolon'ny rugby dia nakasitraka ary mbola tsy mameny endrika ratsy an'izany zavatra meny filoham-pirenena Andry Rajoelina izany ary mbola izy mihitsy moa zany no angatana hoe ahoana mifandehan'izao zavatra satria techniquement fotsiny toeran'ity zany dia rahantsika mahita misy bizeuriana an'ery zany natao ividian'ny rano mba tsy ho akary amin'ny faritra misy nikanja ny Makiry ohatran'izay koa ry amin'ny côté ilan'ry zany no zany raha ny tena izy zany tsy azo totofana zany aloha ty zavatra raha tsy misy fanamboarana ireo bisidal reo zany techniquement zany fa dia mananao foana fotsiny indrindra fa amin'izao andro fahavaratra zao hoe no anaovana an'izao zavatra ohatran'izao zay zany tena zavatra tenenay ary tsy hoe vitany hoe ataonay amin'ny gazety fotsiny zao zavatra zao resaka zao fa efa nanoratra ihany zay nanampy nefa zavatra efa nalefanay any amin'ny filoham-pirenena any amin'ny prime ministre any amin'ny ministre ancien ministre ny aménagement sy ny travaux publics any amin'ny ministère ny jeunesse et sport mampafantatra an'izao zavatra zao ka dia misy manantena zany zay atao amin'ny tontolon'ny rugby zany mba tsy isin'ny hoe
tena mahitsy be ty teniko ty lazaina fa jiramboto ny atao amin'ny tontolo indringby fa zao zavatra atao zao ny tena hoe toetrana jiramboto zao atao zao ny tena hoe toetrana jiramboto. Fa nisy moa ny fampahafantarana antaratasina lefa ny malagasy rikby any amin'ireo ambaratonga-pahefana samy hafa ny fiadidinan'ny repoblika ny primature ary ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena mahakasika ity raharaha ity. Dia iny vaovao ara-panatanjahantena iny ihany koa no hoentiko manakatona ny fampalalam-baovao amin'ity takariva ity ankasitrahana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany isorana ihany koa ny mahenaza hitantsika ery an-tanimena ny karakara ny taovolo sy tareta amin'ity anio ity misaotra anao veloma tompoko.